ny nofontany ho an'ny fanjaritsakafo sy ny fiovan'ny toetr'andro. Ny asa fivelomantsika olombelona dia mamoaka entina betsaka toy ny dioksida na karbona ao amin'ny habakabaka, izay manamafy ny geja na hafanana ary manafaingana ny fiovan'ny toetr'andro. Isan-taona dia 30% dioksida na karbona dia sotoiny ny zava-maniry amin'ny alalan'ny angovotaratra na antsoina ihany koa hoe fotosintezy. Rehefa maty sy lora zava-maniry ireo dia avadika ireo bibikely toy ny bakteria, olatra sy kankana ho lasa roka na singa organika ao anatin'ny tany. Io singa organika io izay manana karbona be dia be dia tena ilaina tokoa amin'ny famelomana ara-tsakafo ny olombelona, satria dia miazona ny rano, ny azota, ny fosforo izay ilaina amin'ny fampitomboana ny zava-maniry sy ny voly. Ny nofontany erak'izao tontolo izao dia mitahiry karbona avo roa na telo eny amin'ny tany karbona eny amin'ny habakabaka sy ny rivotra. Ny fampitomboana ny tahiry karbona amin'ny tany ao ohatra faingo 700 isan-taona, izany hoe 4 isan'arivony ao anatin'ny 30 na 40 cm voalohany amin'ny nofontany dia manajanona ny fitombon'ny dioksida na karbona eny amin'ny habakabaka. Ka izany indrindra ny voizin'ny tetikasa 4 promila na 4 isan'arivony nofontany ho an'ny fanjaritsakafo sy ny fiovan'ny toetr'andro. Ny fampitomboana ny tana karbona ao anatin'ny tany izany dia manampy be dia be amin'ny fiadiana amin'ny fiovan'ny toetr'andro sy ny tsy fanjaritsakafo, izany hoe manampy amin'ny fitondrana sakafo amin'ny fatra sy kalitao ilan'ny olombelona azy. Ahoana ary no atao? Misy fanapahan-kevitra ara-politika tokony ho raisina mba hahafahana manena ny TVA sy mampirisika ny fomba fambolena agroekolojika izay mampitombo ny tana singa organika ao anatin'ny nofontany ary mamaly ilay tanjona 4 isan'arivony isan-taona. Ohatra amin'izany, alavirina ny famelana ny nofontany ho sola mba hamerana ny fihenan'ny karbona. Ajariana ireo tany mpambolena sy ireo toerana malalaka firaofan'ny biby fiompy ary ireo ala izay efa simba. Ambolena ny hazo sy ireo leguminezy ohatra izay afaka mampiasa ny azota eny amin'ny habakabaka sy rivotra ho ao anatin'ny nofontany. Velomina amin'izay zezipahatra sy ny komposta ny nofontany. Angonina eo potitry ny voly na ny zava-maniry ny rano. Izavy ary ireo voankasika izany, ireo mpamboly sy mpiompy efa ho 70 sy 500 tapitrisa erak'izao tontolo izao ary olona maherin'ny 3 lavitrisa izay monina sy miaina any ambanivohitra ka afaka mampiasa ireo fomba fambolena ireo. Toy ny ahoana ny mety ho sandany fanantanterahana azy? Ny fanajariana ny nofontany mpambolena dia 1,000,000 ariary isaky ny hektara eo eo. Na izany aza ho an'ny voly mivady amin'ny ala sy ny fanajariana ny ala dia ilaina fampiasam-bola bebe kokoa noho io voalaza io. Firy taona no ilaina hanantanterahana izany? Ny fitombon'ny tahirina karbona anaty nofontany dia mbola mitohy hatramin'ny 20 na 30 taona ao arian'ny fametrahana ireo fomba fambolena ireo raha toa ka voatazona ny fampiarana azy ireo. Ao anatin'ny hetsika 4 isan'arivo na 4 promila io, ny mpikaroka dia mihetsika sy miasa mafy ho amin'ny fanjaritsakafo sy ny fiovan'ny toetr'andro ary miara-miasa akaiky amin'ny mpamboly, ny fikambanana isan-tsokajiny, ny mpisehatra ara-toekarena, ny tompona andraikitra isan-toerana ary ny fitondram-panjakana.